Omega ô! Mba ho ento kely aty anie ny solomasoko iny aza. Ty neny a, ty. Anjy, eto reto ty zanako ty. Misy zavatra ho atao an'i neny a. Ah, rehefa avy eo aho miantso anao tena misaotra an'Andriamanitra mihitsy aho manan-janaka ohatranao Iny ity. ary neny a. Misaotra betsaka a. Misaotra izany zanako izany. Masoko kely an'ity. Tojo a! Mba ho ento kely aty hoe ilay lamba fipasohana iny azafady. Tojo a, tara be a! Tojo! Ah, efa niantso impiry ve ilay zaza vao tonga tara be ne hoa za e. Merci e. Merci a. Amin'ny manaraka mihaino tsara fa tara be neny. Oay. I Kevin a! Kevin ô! Ahoana? Mba hoento kely aty lesy ilay sopla azafady fa adinoko indray a, ilay couvert efa nentiko. Lydie nene za foana. Ho eto aty hoa zay? I Raissa Eto koa aty fa aza mipetraka fotsiny. mifanjana eo fa eto aty ilay izy, ianao aloha vao antsoko dia ho eto aty. Lydie. Ity neny asaiko ataonao, za nga miteny hoe ataovy ny couvert. Neny neny za foana. Milo a, ao lesy io rano io azafady. Io dia tsy takatry mamono. Mba ameo anah io rano io, anao no eo akaikiny eo e. Zavatra akaiky kely io. Ameo anah io rano io. Tsy miresaka amiko ohatr'izany maman. Eto aty io rano io, io akaikinao manakatra ohatr'izao ianao dia azonao io.